Salamapy miarahavantsika rehetra. Tantara zavatra kely na azona mpandekama anankiray taty Dubai. Zany hoe tonga taty Dubai zany zareo nanao vacances. De mba tantara kely moa mba fampizarana kely ty vidéo ty mba ahafahantsika mamantatra sy mitandrina indrindrindrindra satria manomboka maro be tsika gasy mandeha makaty Dubai efa misy an'le hoe marata flight le direct mandeha Madagasikara de anomboka maro ny malagasy mantonga eto Dubai sy anona ohatrany de mba zaraiky kely vidéo ty mba ahafahantsika mitandrina rehefa mandeha makaty Dubai sy zay efa etiko moa zany matetika mba mila mahafantatra zavatra ohatry zany ihany koa. Fa de tantara de zao nisy bandy le gasy teneniko hoe tonga teto zany zareo tonga teto niaraka tamin'ny famille zany le ry. De rehefa tonga teto de miaraka amin'ny fianakaviana de zareo manana zanaka kely zany hoe miaraka tamin'ny ankizy zany izy de tsy maharoritra bakany tsy mahazaka mandeha métro de andeha bus de anenjika olatra ohatr'izao de tsy nanao an'iny zareo zany lasa sahirana be zany zareo de hoe tsy haiko na nisy nanoro hevitra na zareo ihany nahita an'le hevitra hoe andao hanofa tomobile atsika mba ahafahantsika tena mandeha manao circuit Dubai sy manao ny rehetrarehetra mavita activité be da be. De nanofa tomobile zareo tsy haiko nandritra ny 4 jours teo eo ny tomobile nofainy zareo teo amin'ny 140 dirhams par jour eo zany ny ofan'le tomobile nofainy zareo. De nandeha ny fotoana de nandeha de tsisy inona fa de hoe manofa tomobile fotsiny de fa ny olana tena olana de zao Dubai ny eto ny fidirana tomobile eto Dubai tena somary sarotra kely même professionnel ohatriny ao ny fahaizanao fidirana tomobile zavatra fadisona kely fotsiny eto Dubai de fa mahatratra ny amady geza be ianao ao anaty zay fidirana tomobile zay. De ny olana ny tranga zany zareo tsy nahalala inona fa tao am'le anatitra tomobile am'izay zareo no nijery ny hoe inasina ny dépense salany satria rehefa manofa tomobile anao de men zareo misy an'le reçu zay men zareo hoe ohatra ve ny kilométrage nitidranao ny tomobile salika anankifiry nampiasainao nandritra ny nitidranao an'le tomobile. Le hoe salika misy an'izay misy amin'ny lalana moa zany pays de road ny filazana zany hoe lalana route payant zany ny filazan'le salika zany hoe mampiasa ny salika iny ve ianao nandritra mampiasa salika anankifiry ianao zany hoe eo 4 dirhams isaky mandalo am'le salika eo zany no alain'ny Dubai Road Transportation. De nivoaka am'izay le reçu an'le tomobile nampiasainy zareo tsy haiko nandritra ny 4 jours ngamba niny tsy anona fa tena loza reto amande efa 12,600 dirhams ny amande le tomobile rehefa nijereny tany amin'ny 40 alina nanaterany zareo an'le tomobile 12,000 tsy haiko 12,000 mahery eo zany hoe any amin'ny 13 millions mahery 13 millions d'ariary mahery any hoany zany eo amin'ny 70 millions tany hoany zany ny amande n'le tomobile nampiasainy zareo nandritra ny fotoana tsy de ela nampiasany zareo anaty tsy haiko 4 jours ngamba niny nijereko ny détail an'le izy satria rehefa nanatitra an'le tomobile zareo de lasa nisy problème be teo am'le tompon'le 40 alina de niantso anazy zareo hoe mba tongava aty satria zareo kosa irakirana amin'ny resaka fanazavana sotra ohatr'izany ny anglais aty koa manahirana anao koa miresaka am'ireny karana sy ny namany reny raha somary manahirana ny anglais zareo mahay anglais fa manahirana de misy zavatra tsy asany zareo de niantso anazy zareo de niresaka teo
De ny amande rehetrarehetra tao a resaka exit vitesse a, limite de vitesse a, feu rouge a, parking a, be da be fa tena any amin'ny 12 000 dirham mahery tany hoany hoa ny amandy. De zareo amin'io tsitatsita zay ataoko ny 40 alina eto tsy anaiky anao hoe anaiky zany moramora mihitsy fa tsy maintsy diovinao daholo reo fainareo zay anao vao afaka miala teto Dubai. De le zokiny le bandekama le zoky ny vasisitra teo de petahany zareo travel ban, le zokiny soratra tany amin'le tomobile bloqueny zareo tsy navelany zareo voyage. De teo amizay le olana ny tena anina de tena problema napalahelo kely moa zany zareo fa no netiny tsy fahafantarana zany de zay ny zavatra nahazo zareo fa isaorin'Andriamanitra voafà ihany le izy tamin'ny farany de afaka nandeha noty ihany zareo rehefa tapre an'iny. Ny tiako atongavana kely de hoe mitandrema rehefa ohatra hoe sendrana ohatra hoe hanofa tomobile tisianina ohatra zany tena mila mitandrina be mihitsy zany tena mila fitandremana be. De ohatrohatr'izay na itsika mipetraka eto na tsika vao any Madagasikara te andeha voyage sakaty tsy haiko de mba alefako kely ty afatra ty mitandrema rehefa manofa tomobile eto. Ohatsika efa eto manana MRC-ID, manana driving license fa dio ny manofa tomobile hoentin'olona eto satria sy amande rehetrarehetra ny amandina red light zany hoe manapaka feu rouge anankiray ngeza le big section reny indray mandeha ianao 3000 dirham niofan'izay ny amande zay. Fa raha ohatra ka accidenté ianao anatin'ny red light de 50 000 dirham ny amandin'izay. De zay ny mila fitandremana, tena mila fitandremana ngeza be zany resaka fitondrana tomobile eto fa de mirasoa juste hafatra sy fizarana kely fotsiny na mirasoa tsika aby.